vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaika anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandefandefety sy mba nanisik ampunyang palay aminiran amin'ny fofenao fifalinano iarabako atsika menakavindray tafahona eto tsika amty fotoanan'io mahafinaritra ity iresaka itsika resaka lehibe de lehibe makasika ny hoe ny herin'ny fisaorana ny herin'ny fakasitrahana ary ny herin'ny fiderana an'Andriamanitra tsy voatery hitaraina tsy voatery hitomany tsy voatery menimenina fa tena anisan'ny lakile anankiray goavana de goavana afahana mampihetsika an'Andriamanitra de ny fahaizantsika makasitraka sy ny misaotra an'Andriamanitra am'izay zavatra rehetrarehetra ataony amin'ny fiainantsika ampianatra amin'izay zavatra zay mandritra ny volana novambra ity na eto amin'ny télé na radio na ao anatin'ny toeram-pivavahana dia hianatra an'izay loha hevitra ngeza de ngeza zay tsika menakavy hivavaka ry alohantsika misaotra indrindra tompony ny fahasoavana sy ny fitahinao ny alehibe ny herinao sy ny famindraponao matoka Jesosy fa efa nandray fahasoavana sady izay nandray fitahina sady izay niaraka taminao misaotra tompo satria efa maro am'retolo reto sady ny mandray fanasitranana maro am'retolo reto sady ny efa nandray fahagagahana sy ny anjara-pahasoavana avy aminao makasitraka Jesosy makasitraka Jesosy ankehitriny dia ampianatra eto ny mpanomponao mitenena Jehovah vavonina iaino izay amen iny tompoko amaky ny tenin'ny tompontsika ato amin'ny Abakoka toko 7 andininy 7 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe fa na de tsy mamotsy naza ny aviavy ary tsy misy voany ny voaloboka na de mandeha sofanantenana aza ny oliva ary tsy mahavokatra hoanina ny sa na de hovonoana aza ny ondry ao amin'ny vala ary tsy misy omby ao apahatra nefa izao de mbola hifaly amin'i Jehovah ihany sy ravoravo amin'ny Andriamanitry ny famonjena Jehovah tompo no tanjako ary manao ny tongotry ho toy ny andera vavy izy ka mampandeha any amin'ny avonako ho an'ny mpiventy hira ampiarahana amin'ny valia izay tenin'Andriamanitra mahafinaritra izay no hiaingatsika menakavy anoro anareo lakile ary mpino malala efa naverimberiny pasitera tovitetombenombeny fa misy zavatra tena ilaina ny délivrance misy ilana ny fametrahantanana misy ilaina ny vavaka tsodrano fa tena ilaina ihany koa ny fahaizana makasitraka sy misaotra an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetrarehetra ny délivrance ohatra rehefa mandroaka devoly ianao rehefa mandroaka devoly mandrava ny resaka famosaviana mandrava ny reny ozona rehetrarehetra ireny mandrava ireo fanamamatotra sy fanamanambady de tsy possible hiala ary tsy possible ho resy ireo karazana ozona ireo raha tsy amin'ny alalan'ny resaka délivrance ireny tsy tsodrano tsy vavaka tsodrano
fa tena vavaka délivrance. Ny afahana mandroaka devoly raha voafatotra na devoly ny lehilahy iray na vehivavy iray dia tsy resaka tsodrano, tsy fametrahatanana tsotra, fa raha vao resaka tontolona fanany mamatotra anao dia tsy mety mitsofoka amin'ilay vavaka fanafahana. Na ilay tao hoe délivrance zany olona iray, ilaina ny délivrance. Ary misy fanahy tsy miala ao anatin'ny olona devoly tsy ala mandrakizay raha tsy amin'ny alala ny vavaka fanafana na ny délivrance. Ray zay. Faharoa, ny vavaka fametratanana. Ozy izy ny teny Jesosy indray andro any amin'ny Marka 4:40 milaza manao hoe izao famantarana izao no anaraka izay mino ametratanana ny marary izy dia ho sitrana ireny. Izao famantarana izao no anaraka izay mino ametratanana ny marary. Raha marary le olona ao anaty aretina le olona dia anisan'ny zavatra napetraka Andriamanitra dia ny hoe ametratanana le olona dia miala ny aretina. Ao anatin'ny fametratanana dia miala ny aretina. Ary dia be da be ny hitantsika amin'izany ivavahany isan'andro. Olona marary any anatin'ny kibony, any anaty taolana ozatra, fametratanana fa sitrana. Sitrana tena sitrana. Misy indray ireo zany zany vavaka metratanana, fa misy indray ny atao hoe tsodrano ataona ray aman-dreny ara-panahy. Ary vao tamin'ny tapabolany tsika ny ampianatra an'izany lakile zany hoe eo ambava ny mpanompon'Andriamanitra, hoe minono mpaminany dia ho ambinina ianao, dia rehefa tsofina rano ny olona iray, ny mpanompon'Andriamanitra iray dia mandaitra ireny tsodrano ireny avy amina vavaka ataona mpanompon'Andriamanitra. Rehefa tsofina rano ianao, entina mambavaka ianao, dia mandaitra ireny tsodrano ataona mpanompon'Andriamanitra. Fa na dia eo ary ny délivrance, eo ny vavaka fametratanana, eo ny tsodrano ataona na ray aman-dreny ara-panahy, dia mbola misy zavatra ihany koa ry havana zay tsy azon'ireo, tsy azo amin'ny alalan'ireo, tsy voavahan'ireo, tsy voavahana délivrance, tsy vitany fametratanana, tsy vitany resaka idnisty, tsy vitany resaka vavaka tsotra, fa tena ao anatin'ilay fiderana, fahaizana makasitraka ary fahaizana misaotra an'Andriamanitra. Anisan'ny tena teboka lehibe sy goavana izay lay hoe mahay misaotra, mahay mankasitraka. Ary izany na tonga ny Abakoka tena nataka-javatra mihitsy. Tsy vavaka délivrance nataony Abakoka teto, tsy vavaka fametratanana, fa zao ny tenin'ny Abakoka 3:7. Fa na dia tsy mamontsina aza ny aviavy ary tsy misy voany ny voaloboka, na dia mandrisy fanantenana aza ny oliva ary tsy mahavokatra hoanina ny saka, na dia hovonoana aza ny ondry any amin'ny vala ary tsy misy somby ao apahatra, nefa zao dia mbola hiravoravo amin'ny Jehova ihany, nefa zao dia mbola hifaly amin'ny Jehova ihany sy hiravoravo amin'ny Andriamanitra ny famonjena. Ny resaka Abakoka teto dia hoe tena tsisy nininina tsony pokaty, izay atao rehetrarehetra nandamoka daholy, izay natao rehetrarehetra potika daholy, sy zavatra natao rehetrarehetra rava daholy, tsy namontsina ny aviavy, ny voaloboka tsy nisy voaniny, ny oliva natenaina nandiso fanantenana, tsy nahavokatra ny saha, novonoina ny ondry sy ny ondry amanosy, tsisy tsony ao amin'ny vala, ny omby tao apahatra ritra. Dia natakatra i Abakoka dia ny teny manao hoe fa mbola afaka mifaly amin'ny Jehova ary hiravoravo amin'ny Andriamanitra ny famonjena. Ry havana, mba fantatrao ve ny zavatra tena mahaliana an'Andriamanitra? Ny tena mahaliana an'Andriamanitra ry havana dia itsika mahay midera azy, itsika mahay manome voninahitra azy, itsika mahay manandratra ny anarany,
izany no anisan'ny tena mahafinaritra an'Andriamanitra itsika mahay midera azy, mahay midera azy, mahay manandratra azy, mahay misaotra ary mahay makasitraka azy. Ino nareo zao fanazavako zao? Andriamanitra manko ry havana dia tena lehibe, goavana, miteny fotsiny izy dia miforona ny zavatra rehetra. Tsisy zavatra tsy vitan'Andriamanitra izany, tsisy zavatra tsy vitany. Ny zavatra tsy vitan'Andriamanitra dia ny midera tena. Izay ihany no tsy vitan'Andriamanitra, ny midera tena. Fa mitady olona izy idera azy. Ary zany na tonga azy ny lazany amin'ny Isaia fa izao olona noforoniko ahy izao no anambara fiderana ho ahy. Izao olona noforonina ho ahy izao Jehova no anambara fiderana ho ahy. Izay ihany. Ary rehefa haitsika ny misaotra, makasitraka, manandratra ary mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerany, mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerany, dia isy zavatra tsy takatry ny saina. Isy zavatra tsy takatry ny saina izay homanin'Andriamanitra ho anao. Tena zany izy io ry havana malala. Izany no mahatonga ny hoe misy olona, satria ny Baiboly dia miteny manao hoe Eli dia olona takatsika ihany, fa izy naheriny vavaka dia tsy dia niantona ny ranonorana 3 taona sy enim-bolana. Ny vavaka indray izy dia nandatsaka ranonorana ny tany ka navokatra ny tany, nandatsaka ranonorana ny lanitra dia navokatra ny tany. Eli dia olona takatsika fa naheriny vavaka. Dia inona amin'izay ny zavatra mitranga? Be da be amin'izay zany mpino miazakazaka maheriny vavaka. Vavaka eny an-tendrombohitra, mifady hanina herinandro, mifady hanina 2 volana, mifady hanina 2 volana, mifady hanina 70 andro sy 70 alina, mifady hanina nefa ao aorianany le fifadikanina 0 ny valiny. Tsisy ninninina. Kivy ianao indraindray hoe fa ahoana Jesosy? Tena naheriny vavaka. Ary misy fotoana tsika, za moa misy fotoana mihaona amina olona manana fahasairanana, mihaona amina olona be problème, misy fotoana mihaona amina olona le tena reraka ny aretina, reraka ao anaty olana, dia miteny an'zareo hoe mahereza ny vavaka. Pastera, mivavaka pastera, tsy manana fa tsy adiny 3 aho matory amin'ny alina, fa mivavaka pastera fa tsy mety mandray valim-bavaka. Makeny an-tendrombohitra foana pastera. Hitan'ny pastera mampahehana ohatran'io, reraka ny fifadikanina pastera fa tsy mety mahazo valiny. Pastera tena mivavaka foana makany am-piangonana na tsisy frère, mandeha mivavaka foana. Tena azoko ny problème ny olona io, azoko ny problème anao ranabavy sy rahalahy, matonga anao mahery mivavaka, mandohalika mivavaka fa tsisy valiny. Ianao tsy mahay makasitraka an'Andriamanitra, ianao tsy mahay misaotra an'Andriamanitra, ianao mivavaka fa tsy mahay mivavaka. Satria ny fiheveran'ny olona n'ilay mivavaka manko ry havana dia zao, le mitaraina be dia le mitomany, Tompo Jesosy malala mijaly ataba, dia adiny 5 ianao mitaraina, Tompo jereo ahy irikiriky ny havako Tompo marary ny ahy, Tompo mahatra velona ny ahy, dia adiny 5 ianao dia mitaraina fotsiny. Amin'ny alina ianao dia zany, Tompo jereo ny vadiko io, Tompo ny ditrany sy ny adalany, aza mialana mihitsy ny Jesosy raha tsy faizo iny. Dia indraindray ianao mivavaka mba hanafaizan'Andriamanitra ny vadinao, mivavaka ianao sady manozon'olona, mivavaka ianao sady mitaraina no ohatra ny mametsiana an'Andriamanitra hoe tsaiky tsony Jesosy mitady kivy Jesosy. Dia ianao ry havako na dia mivavaka 2 volana tsy hakiato azy, kanefa zany ny fomba fivavakao, dia 0 ny valiny, 0 ny valiny. Fa anisany zavatra lehibe tompoko, ary tokony andanina fotoana, tokony andanin'andro raha vao mivavaka, dia ny fahaizana makasitraka an'Andriamanitra, fahaizana misaotra an'Andriamanitra, makasitraka anao a Tompo, mideranao a Jesosy,
fa na dia izao aza ny mbola situation iainako, izao aza ny mbola zavatra misy iainako dia misaotra anao a lehibe ianao Jehova ô, mahery ianao e, mavita zavatra ianao e, mahagaga ianao e, ao aminao ny fahefana sy ny hery Jesosy a, anompo anao a tompo. Zany hoe mahay mankasitraka, mahay misaotra an'Andriamanitra. Izany na tonga ny Habakoka tena ny teny mihitsy ary nampaherin'ny tenany mihitsy hoe fa na dia tsy mamotsy naza ny aviavy, tsy misy voany ny voaloboka, na dia mandiso fanantenana ny oliva, tsy mahavokatra hoanina ny sa, dia na dia vonoina aza ny ondra ao amin'ny vala ary tsy misy omby ao am-pahatra. Izao dia nefa izao dia mbola hifaly amin'i Jehova sy hiravoravo. I Habakoka dia natakatra. Fa na dia zany tsisy nininona mandeha azy, lany ny volany amin'ny banky, ny jirama mifanotona, ny trosa ny vangongo, ny hety tsisy nininona mandeha, ny vola aman'olona tsy azo, ny dossier any tribunal bloqué, ny atsy amin'ny domaine tsy mbola mivoaka, ny vola sasany valian'ny olona mitaky trosa manginy fotsiny, ny tsena manomboka maty hatramin'ny confinement nakaty. Inona zany no ataonao? Inona no ataonao? Io no mahatonga antsika alay-panahy dia mimenomenona. Aiza ianao Andriamanitra? Maninona ny dejerenao fotsiny? Miletika ane ahy e, potika ane ahy e, afabaraka ane ahy Jesosy io, fa aiza ianao fa afabaraka ane ahy e. Tsy zahany no endrasan'Andriamanitra anao, tsy ianao manontany hoe aiza ianao Jesosy, aiza ianao, aiza mipetraka ianao sy ny sisa, very ane Tompo afabaraka. Tsy zahany no endrasan'ny Tompo aminao. Ny endrasan'ny Tompo aminao dia ohatra n'ity teniny ity Habakoka ity hoe nefa izao dia mbola hifaly amin'i Jehova sy hiravoravo amin'ny Andriamanitra. Amen. Hifaly amin'i Jehova sy hiravoravo amin'Andriamanitra. Na dia eo anoloan'ireo zavatra rehetrarehetra miamaizina, eo anoloan'ilay olana rehetrarehetra, i Habakoka dia nandray fanapa-kevitra. Ireo zavatra tsy ahitana vahaolana, le lalana mikatona, dia hoy izy mbola hifaly aho, dia mbola hiravoravo aho, andia hisaotra an'Andriamanitra, anome voninahitra an'Andriamanitra. Ry havana malala, zany no iandrasan'Andriamanitra amintsika. Tsy ianao himononmonina, tsy ianao hitabataba, fa ianao hisaotra, ianao hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetrarehetra ataonao. Ry lalako sy anabavy malalako amin'ny Tompo, mpanaraka ny fandarana, izany no mahazava-dehibe ny herin'ny fiderana. Raha mijery tsika ato amin'ny Jaune 1:12, rehefa nangana ny Lazarosy tamin'ny maty Jesosy, dia rehefa nangana ny Lazarosy tamin'ny maty izy, dia zao ny teniny eo amin'ny 9:17, dia nesoro ny vato, ary Jesosy dia nanandratra ny masony ka nanao hoe raha io misaotra anao aho fa efa niaino ahy ianao. Raha izao dia fantatro fa miaino ahy mandrakariva ianao, fa noho ny vahoaka mitsangana manodidina no nilazako zany, mba inony fa ianao no naniraka. Ary rehefa nanao izany teny zany Jesosy, dia niantso tamin'ny feo mahery hoe ry Lazarosy mivoara. Dia nivoaka amin'ny maty, nisy fehipaty ny tanany sy ny tongony, sady voafehy mosara koa ny tavany. Hoy Jesosy taminy, vao izy ka velao andeha. Halleloia. Jerinao ny vavaka nataony Jesosy rehefa anangana ny Lazarosy tamin'ny maty izy, anangana ny Lazarosy tamin'ny maty, dia tsy vavaka na ny médecine an'Andriamanitra ny vavaka nataony Jesosy, tsy délivrance no nataony Jesosy, tsy vavaka tsodrano no nataony Jesosy, fa vavaka fisaorana no nataony Jesosy. Vavaka fisaorana teo anoloan'ny fasana, eo anoloan'ny fahafatesana,
eo anoloan'ny zavatra tsy azo anoarana, eo anoloan'ny zavatra tsy hay vahana fahafatesana, ary fahafatesana efa trandro tany am-pasana. Vavaka anankiray teo am-bavan'i Jesosy, misaotranao aray fa efa niaino ahy ianao, misaotranao aray fa efa niaino ahy. Izay no zavatra voalohany nisokatra teo am-bavan'i Jesosy. Tsy any amin'ny hoe vonjeo Andriamanitro, tsy any amin'le nametsina hoe tompo fa dia ahoana kosa dia maty Lazarosy nefa dia namana akaiky. I Marta sy Maria ary mba efa tena le mpikarakary reny fa dia nahoana novononao Lazarosy. Tsy izay no nataon'i Jesosy, fa ny nataon'i Jesosy voalohany dia izy hoe misaotranao aray fa efa niaino ahy ianao. Misaotra ray, vavaka fisaorana, vavaka fakasitrahana, vavaka fisaorana n'Andriamanitra no nataony teo amin'ny fananganana ny maty. Ry havana, eto tena mampahery anareo mihitsy fa misy zavatra tompoko izay tena tsy hiva mihitsy raha tsy haitsika ny misaotra an'Andriamanitra. Ao anatin'ireo zavatra izay azo heverina misy fotofoto tena mandisy fanantenana ao anatina hakiviana tanteraka, misy zavatra iandrasan'Andriamanitra mivoaka amin'ny vavanao, iandrasan'Andriamanitra mivoaka amin'ny lelanao, iandrasan'Andriamanitra ho teneninao, izay tsy fitarainana fa fisaorana sady fakasitrahana. Manoloana an'ireo zavatra be da be tsy mandeha, ovay ry havana ny fomba fivavakao. Mahay izy mivavaka, manana fahatakarana. Io adiny 4 laninao isan'andro, isak'alina, adiny 5 laninao isak'alina, laninao amin'inona io? Io ianao tsy matory an'ireo manalina mivavaka io, ianao mifady sianina eny an-tendrombohitra ao an-trano any am-piangonana, laninao amin'inona? Izany no natonga ny Baiboly nilaza rehefa mamakitsika ato amin'ny Isaia 40 dia ovakitsika eo amin'ny 17. Ozy izy Isaia 40 nahoana izay no mifady hoy izy nefa tsy hitanao, ary nahoana izay no mampahory ny tenanay nefa tsy ahoanao. Indro fa amin'ny andro ifadianareo aza dia ny mbola tianareo ihany no ataonareo, ary ny mpiasa rehetra eo aminareo dia ampahoriana. Ery amin'ny 15 mo fifadiana toy izany va anao kasitrahako, dia andro ampahorian'ny olona tena, ny ampiondrika ny lohany tahaka ny zozoro sy ny amelatra lamba fisaon'ny randavenina ho fandrinana. Moa izany no ataonareo fifadikanina sy andro akasitrahan'i Jehovah. Raha mijery amin'ny tantara io anao dia mahita olona mifady hanina izay eo amin'ny 15 azavainy tsara hoe mampahory ny tenany le olona, mampiondrika ny lohany tahaka ny zozoro, dia miosondavenina, dia mandry amin'ny lamba fisaonana, dia tena mampijaly ny tenany. Dia hoy izy eo amin'ny 15 hoe moa le fifadiana ohatra izany va no akasitrahako i Jehovah. Fifadikanina ohatra izany va neverinareo akasitrahako hoe mody mampamambala elo nareo dia tazatazan'ny olona eo nareo dia mampamambala elo ianareo dia manondronondrika ny lohanareo nareo dia rarandavenina dia tsy zany hoy Jehovah. Ny fifadiana akasitran'Andriamanitra dia ianao mahay makasitraka, mahay misaotra, mahay manome voninahitra an'Andriamanitra. Any amin'ny asana matitoko 4 izy iny le miteny hoe raha mivavaka nareo izy dia raha mifady hanina ianareo dia aza manao tahaka ny jentilisa ampisehony amin'ny olona rehetrarehetra, fa raha mivavaka nareo dia raha mifady hanina nareo dia aiza moa izy iny hoe hosorana menaka mihitsy. Aza atao hitan'ny olona hoe mifady hanina fa hosorana menaka mihitsy ny tarehanareo, ny tavanareo sy ny ohatrohatr'izay ilay tenin'Andriamanitra. Ohatrohatr'izay ilay tenin'Andriamanitra. Mila mahay mankasitraka, mila mampisehoana amin'ny olona rehetrarehetra
fa mahay misaotra ianao na dia ao anaty olana ary ny olona mahay misaotra an'Andriamanitra ao anatina fifadikanina, ao anatina ady, ao anatina olana, mahay makasitraka an'Andriamanitra, mahay midera an'Andriamanitra, dia ho akseleren'Andriamanitra ny valim-bavaka izany olo zany, ho afanganan'Andriamanitra ny valim-bavaka izany olo zany, ho afanganan'Andriamanitra ny riavana malala. Izany mila takatsika rehefa mivavaka, tsy ilay miondrika be mampidefa maninonareo zany dia mifatianiny reraka dia maina molitsy, fa ny baiboly ny teny vosorony menaka mihitsy ny molitra ao rehefa hitanao maina, asehoy amin'ny olona fa miravoravo, asehoy amin'ny olona fa eo to amin'ny matitoko fahenina le izy, 9:40 izy. Ary raha mifatianina ianareo aza mety ho taky ny mpiatsara velatsy izay malahelo tare, fa mampisotosoto ny tavana izy mba ho hitan'ny olona fa mifady. Lazaiko aminareo marina tokoa fa efa azo ny valim-potiany, fa ianao kosa raha mifatianina dia hosoro ny lohanao ary sasao ny tavanao, hosoro ny lohanao ary sasao ny tavanao, mba tsy ho hitan'ny olona fa mifady, fa ho hitan'ny rainao izay ao mangingina, ary ny raina zao mangingina mahitanao mangingina no amaly anao. Inona ny dikan'eo hosoro ny lohanao? Mahay izay ianao makasitraka an'Andriamanitra, mahay izay sehoy fa faly ianao na dia mifadikanina ary dia misy fifaliana ianao, miravoravo ianao, mahay makasitraka ianao, fa tsy mampijaly tena akory ny ataonao ao. Izany ny voalazan'ny baiboly ry havana, ka na dia ao anaty fifadikanina na dia tsy mihinan-kanina dia mila tao hitan'Andriamanitra, mila tao hitan'Andriamanitra, fa olona mijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao, mbola mavita miravoravo ianao, mbola mavita misaotra ianao, mbola mavita makasitraka ianao amin'ny zavatra rehetrarehetra. Alleluia. Ary zany ny lakile an' Jesosy raha vao anangana ny Lazarosy tamin'ny maty izy dia tsy délivrance nentina ananganany Lazarosy, fa fisaorana, fisaorana, fisaorana. Haitsika ny tantara ao amin'ny Jaona 9:9, efa nentin'ny pastera toviteto zay, rehefa ampitombo mofo 5 sy hazan-drano 2 Jesosy, mofo 5 sy ny hazan-drano 2, dia tsy nangataka izy raha io ampitombo ireto mofo 5 reto afa baraka ny roany raha tsy mitombo reto mofo 5 sy hazan-drano 2 reto nona ny olona tompo raha io, nona ny olona Andriamanitra alefasony mofo tsy no volazan'ny tenin'Andriamanitra raha mamaky tsika ato amin'ny Jaona 9:9, Jaona 9:9, 9:12 manao hoe 9:12 ary hoy Jesosy asay vo mipetraka ny olona ary nisy ahatra be teo ka dia nipetraka ny lehilahy tokony 5,000 no isany, dia nandray ny mofo Jesosy ary rehefa nisaotra dia nizara izany tamin'izay nipetraka ny hinana izy ary ny hazan-drano koa arak'izay nilainy. Ary rehefa voky ny olona teo Jesosy tamin'ny mpianany angonony ny sisa-tsilany mba tsy hisovery, ka dia nangonony ka nafiany 12 ny sombosombo ny mofo vary ordia 5 izay ambony tsy lany ninana, mofo 5 sy hazan-drano 2 nisy ambony 12. Inona ny vavaka nataony Jesosy? 1:12 dia nandray ny mofo izy Jesosy ary rehefa nisaotra dia nizara izany tamin'izay mipetraka nina. Ny vavaka nataony Jesosy mba hampitomboana le mofo 5 sy hazan-drano 2 dia tsy vavaka fitarainana, vavaka tsotra ny nataony Jesosy, vavaka fisaorana, misaotra ray, misaotra ray. Misy an'ireto mofo 5 trondrokely anankiroa makasitraka Jesosy, makasitraka ray avy aminao izao, tompo makasitraka fa avy aminao, hainao ny zavatra rehetrarehetra ray, Jehova zany lay vavaka fisaorana, fa tampotampoka teo tonga dia nitombo ny mofo 5 sy hazan-drano 2 dia nizaraina tamin'ny olona tsy lany, tsy lany, vavaka fisaorana.
tsy vavaka fitarainana, tsy vavaka mametsiny an'Andriamanitra, tsy vavaka fandroana devoly fotsiny, fa vavaka fisaorana no nataon Jesosy. Ary tao ambadiky ny vavaka fisaorana de niseo ny fahagagana. Ripino malala mila mahay mivavaka isika efa tsy mivavaka fotsiny. Ny problema amitsika de mahery mivavaka, mazoto mivavaka fa tsy mahay mivavaka. Ny problema atsika de manana fotoana lanina be eo am-pandoliana, any am-piangonana, fa tsy mahalala ny tokony atao, inona ny atao mba handraisana valim-bavaka, aingana de aingana. Fa anisany manafaingana an'Andriamanitra miasa tompoko, mahatonga an'Andriamanitra hietsika aingana, de ny vavantsika miloatra fiderana, ny vavantsika miloatra fisaorana, mahay makasitraka an'Andriamanitra, mahay manome voninahitra azy ao anatin'ny olana, de mahatonga an'Andriamanitra hietsika aingana de aingana. Izany rehetrarehetra izany. Rehefa mijery ianao ny Baiboly de tiana izany ny an' Jesosy ny secret. Izany ao anaty Baiboly. Raha nanangana ny Lazarosy izy, fahagagana ny andrasany de fisaorana. Ianao ato tokantrano ato ry havana, lasa nisitaka ve ny vadinao? Napirafy ve ny vadinao? Mijangajanga ve ny vadinao? Manandrama atao trano ato, manandrama, alefaso ny fiderana, alefaso ny hira, alefaso ny télé, raha mahay mihira ianao de mihira, raha tsy mahay mihira alefaso ny hira amin'ny radio de arao ny hira. Rehefa vita indray zay de andana mivavaka, aza mivavaka miteny hoe tompo avereny ny vadiko, aza miteny hoe mijaly a tompo mijaly zay mianaka kely fa lasa ny vadiko, marary ny foko tompo aprafesa ny vadiko, mijaly a tompo. Tsy manao an'izany. Ny atsika manko indraindray ny ranomaso no lasa loha tompo fa nanina loatra tompo de atao azao tompo fa aizenao Jesosy de iny adiny telo laniny eo am-piandoliana amin'ny ranomaso, adiny telo. De isaky ny mandray SMS, miantso ao telefônina ka tsy mahazo an'ny leranga, miantso ao telefônina ka le vehivavy ny mandray telefônina ny vadinao, tompo marary foky tompo maty, aleko maty tompo, aleko maty. Andriamanitra iza no amaly anao am'izany? Andriamanitra iza no amaly anao am'izany? Aleko maty tompo, kivy a Jesosy retsy a tompo, mijaly a tompo, fa aizenao hoe tompo avereny vadiko. Na andany adiny 5 eo ary anao. Marina fa misy le tenin'Andriamanitra hoe Andriamanitra va tsy amerary ny olom-boafidiny zay mitaraina amin'ny andro manalina. Marina fa misy zay tenin'Andriamanitra zay. Zany nge tsy miteny anao hoe diso ianao mitarainy, mba mety misy fotoana ianao mitaraina, fa raha hitaraina lavo zao ianao ry havana, na tsy amiko ary ianao za olombelona no famandraty, mety ho leo ihany aho raha hitaraina amiko isan'andro ianao. Fa mianara mankasitraka an'Andriamanitra, mankasitraka anao adada am'izay zavatra mitranga rehetrarehetra, mankasitraka anao aray am'izay zavatra miseho rehetrarehetra. Na lasara ny vadiko, mankasitraka anao afa mbola eo anilako ianao, na mampirafy ara-vadiko na maditra ary izy tompo, mankasitraka anao fa ianao ny mahay manova azy, misaotra anao fa ianao ny mahay manova ny vadiko, misaotra anao fa ianao ny tsy mamelana ireny, misaotra anao fa miaraka amiko ianao, misaotra anao fa tsy mba mandao ahy ianao. Mitenena ngery havana an'izany averinberena ataovy mafy mihitsy, misaotra anao a tompo fa mpandresy ahy miaraka aminao, misaotra anao a tompo fa tsy resy zany a, misaotra anao dia arao tiaka kely, misaotra anao a Jesosy fa miteny aminao a tompoko, omeko délai ao anatin'ny fotoana foy vadinao fa mandraingirangy iny miverinao, ary tsy maintsy miverinao io, miverinao amin'ny fahamenarana ary miverinao amin'ny fahafahambaraka, fa ianao amin'izay fotoana zao hisandratra vetivety, misandratra vetivety, misandratra vetivety. Tena tsy fanao ry havana ny mimenomenona sy ny mametsiny, fa maila mahay misaotry. Na de marary ary ny zanakao, misaotra anao a tompo
zany ny fanaovana azy fefa hainao ny manasitrana ny zanako misaotra anao afa efa salama ny zanako misaotra anao afa efa misy fahagagana ny zanako misaotra anao afa tsy maintsy tafita ny zanako misaotra anao afa ho ambinina ny zanako misaotra zany ny fanaovana azy le zavatra contraire mihitsy zany le mifanohatra mihitsy zany am'le zavatra tetavony devoly ataonao no ataonao ndraindray angeriavana mampitsy te hisaotra ny zavatra iainantsika ndraindray misy olana tsy mampite hisaotra fa olana tena mampananinaninanina kely za mampitraka anao raha lasana bavy ho zanona tonga ny abakoka ny tena fa na de tsy mamotsy naza ny aviavy ka tsy mamoa ny voaloboka nandisy fanantenana ny olivo tsy nahavokatra ny sa novonoina daholo ny ondro tao ambala ary tsy somba ho apahatra de mbola hifaly amin'i Jehova ihany ary iravoravo amin'Andriamanitra izany tompoko ny lakile ny zavatra rehetrarehetra amin'ny fotoana ianao ho avy ny tompotrosa haka ny trosany ho avy ny banky ampitahoriny banky ianao ampitahoriny atsony ny telefôniny ianao tsy maintsy mandalo aty ny inona ny réactionna voalohany hitomany de hitaraina de hitebiteby de anao inona de imonmonina sa anao inona sa hiteny eraky ny trano afa baraka tsy hitako tsony ty izy atao verevitra afa baraka raha vo zay no miverimberina ambavanao de lasa fafambaraka tokoa no hitanao fa rehefa manomboka mahay misy saotra sy makasitraka ianao makasitraka tompo fa na de zany ara ny teniny ao amin'ny banky na de zany aza ny lazainy hainao ny zavatra rehetrarehetra makasitraka tompo fa hainao ny mamany olako makasitraka Jesosy fa hainao ny manasitrana makasitraka tompo fa hainao ny mamany trosako misaotra ray fa nde ho any amin'ny banky ahy misaotra ray fa ianao le Andriamanitra mpanao fahagagana misaotra ray fa manan'Andriamanitra velona ianao le Andriamanitra mpamatrosa misaotra ray fa ianao le Andriamanitra miady ho afa za angina misaotra ray fa fandresa miaraka aminao makasitraka dado mandritry ny tapakandro ianao misaotra azy fotsiny midera azy mandritry ny adiny roa mandra-patonga anao any amin'ny banky eny andalana ianao mandeha tongotra misaotra fotsiny misaotra Jesosy amin'ny fifalinana io atrehako an'izany ady zany tsy matahoatra tompo fa miaraka aminao misaotra Jesosy mpandraisa miaraka aminao raha vo zany ny teny ambavanao de manomboka misandratra ny Andriamanitra ao misandratra ary ny devoly koa ane maheno anao Andriamanitra maheno ny fanandratanao azy fa ny devoly koa maheno de rehefa heno ny devoly ianao hoe manandratra an'Andriamanitra de manomboka mipararetra ny devoly manomboka tsy mahita tao ny devoly manomboka misy zavatra miova any amin'ny tontolo tsy hita maso any manomboka misy zavatra miova amin'ny tontolo tsy hita maso any satria le fahaizanao misaotra fahaizanao makasitraka fahaizanao midera an'Andriamanitra io de sady manetsika an'Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianana manetsika ny anjely manetsika ny fanahy masina no manetsika ihany koa ny herin'ny devoly atonga ny devoly ho lasa faible atonga ny herin'ny devoly ho lasa faible mahatonga ny herin'ny devoly ho lasa reraka ho azy izany na tonga n'le fanazavana ao amin'ny tantara faharoa izy iny toko faharoapolo sa toko fahafiry le tantarany Josafata rehefa nodidinina fahavalo marobe Josafata ny miaramila n'Israely sy ny firenen'Israely nodidinina miaramila marobe nataony Josafata de nivavaka ny antsoantso an'Andriamanitra nivavaka ny saotra an'Andriamanitra ny ideran'Andriamanitra i Josafata sy ny mpidera de ozy ny voalazan'ny baiboly raha vao nanomboka ny idera Josafata de nanomboka nampisy hoditra de aveo koa nisy fanako nampisaviritaka an'ireo le fahavalo zanak'Israely reo de lasa ny famely ilay fahavalo samy fahavalo no ny famely tao de mifandripaka tao hitanao mampihetsika zavatra any amin'ny tontolo tsy hita maso ilay fahaizana makasitraka ilay fiderana le fahaizana misaotra an'Andriamanitra ka ianao ao anatina tsy haiko zavatra maro isan-karazany mifamaofao
reo ady mifamafao, ireo mpamosavy manodidina anao, ireo fahavalo ampiasana, reo ady maro isan-karazany, tsy hainao ny mamaha azy, tsy hainao ny mamaha azy, raha lasianambavy. Fiderana, fisaorana, fakasitsahana, tsy maintsy mirodana io raha lasianambavy. Ary zany ny mahaverimberiko mandrakariva, ampianatra, za moa zany amin'ny sabotsy ho avy zao, dia ampianatra fomba fivavaka. Efa nampianatra ihany tamin'ny sabotsy teo a, efa nampianatra ihany tamin'ny sabotsy teo hoe izao ny zavatra aloako ny vavantsika, izao ny tsy maintsy tenenina. Dia ampianarina mihitsy le phrase na zanak'Andriamanitra, le phrase entinao misaotra an'Andriamanitra, le terme, l'expression, fomba fiteny rehefa miazika olana, fomba fiteny rehefa miazika ady, expression, comment exprimer devant les ennemis. Ahoana ny exprimena ny fomba fiteny eo anoloany ny fahavalinao, en face ny fahavalinao. De misy phrase mila ianarantsika mihitsy mba hatonga anao tsy ho resy mandrakizay zany, tsy ho rodana mandrakizay zany, atonga atsika afaka mandresy ny fahavalitsika. Fa rehefa tsy haitsika misexprimer zavatra anankiray manoloana fahavalo, fa menimena, monimony, mitaraina lava, mitombany lava, mivavabavaka fotsiny vatany, ilaina parler en langue. Misy fotoana ilaina miteny tsy fantatry, parler en langue. Fa misy fotoana tena mila miteny mazava, mahitsy, misaotra, mazava eo anatren'Andriamanitra koa. De ho ampianarina daholo zany rehetrarehetrany. Ka ho tahiny tompontsika. Fa za matoko fa ao ambadiky ty volana novambra ty, betsaka ny efa fahasoavany efa niraisin'olona tao anatin'ireny zavatra bedabe ny taorinany confinement siany reny a. Betsaka ny fahasoavany efa niraisin'olona. Fa za koa mino fa mbola bedabe no raisitsika am'ty novambra ity. Ho tahin'Andriamanitsika ando hivavaka. Misaotra indrindra tompo fahatianay ianao, makasitraka noho ny amin'ny teninao, makasitraka noho ny fampianarana zay nomenao teto androany. Inono hoe fa zay zavatra nampianarana teto dia atonga anay andeha lavitra, atonga anay ho tahina ary atonga anay ho ambinina, ary hanana fiainana mahafinaritra. Taio reto mpijery mpanaraka ny fandaranao reto, andray fahasoavana makany fahasoavana izy ireo, ary andray fitahina makany fitahina. Mino fa zay fampianarana zay tompo dia hanova bedabe ny fisainanay, ny fomba fijerinay, ary andraisanay fandraisena aingana dia aingana tokoa. Misy soratry Jesosy. Amen. Zay ny fotoanantsika teto riavana dia ho amin'ny manaraka iaorina eto ihany isika. Sabotsy ho avy izao zany no anoizatsika indray ity fotoana lehibe sy goavana ity izay sabotsy 13 novambra izay ratsorina ampianarana atsika mbola tsy ndriko any hoe ahoana ny fomba fiteny, expression rehefa mivavaka, ahoana daholo ny fiderana ilain'Andriamanitra, inona daholo ny fiderana takian'Andriamanitra. Ary anisany hoe anarantsika amin'ny sabotsy dia le hoe eo anatrehan'izy ny tokony hidera, eo anatrehan'inona manoloanan'izy. Zany tena ianarana zany, manoloanan'izy ny tokony hidera, manoloanan'izy ny tokony hiteny. Ka dia amin'ny sabotsy ho avy izao amin'ny simiviora no anatanterantsika ny fotoana io eto Jerusalema Karobato, ambany atsimon'ny commune Karobato, eto amin'ny temple de la foi bypass, eo amin'ny rond-point mbo manambola eo no manontany temple de la foi bypass raha mbola tsy teny. Ary eto amin'ny 3 frères andrefa nambojanahary amin'ny 7 ora maraina tsy desy no manomboka fotoanatsika andrasantsika izay fampianarana sy vavaka lehibe de lehibe zay. Ho tahiny tompontsika na dia farina raha ny feo inoko fa tafampitany amintsika ny afatra sy ny fahasoavana. Ho tahin'Andriamanitra velo matoka. Vahaony moloko, vahaony moloko, andraisanao toroteny mahery vaika, anova tanteraka ny fiainanao, vavaka matanjaka
na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra fa ao ny olo fa ao ny olo nandeha tantety izy mba asitranao Nanisik, ampunya palai, aminira.